Ka ny vokatry ny analyse izay nalefa tany France, tany amin'ny service de toxicologie spécialisé, ary vitan'ny professeur spécialiste en toxicologie sonia, izay sady expert judiciaire eo amin'ny cour d'appel any France. Ny amin'ny analyse ohatran'itony moa dia eo amin'ny 3 herinandro ka hatramin'ny 6 herinandro vao hita ny valiny, satria mbola maro ireo étape izay tsy maintsy andalovana vao hita izay singa mety ho hitantsika ao amin'le prélèvement izay nalefa, ary koa avy eo mbola misy ny fanamafisana ny résultat tsika moa zao. Dia taorian'ny 3 herinandro mahery kely no azo ny valiny. Ny prélèvement izay nalefa moa dia ny rà, eo ihany koa ireo ambin-tsakafo izay tao anatin'ny vavonin'ny marary, ary nahitana singa izy ireo izay singa tsy fahita amin'ny sakafon'olombelona, ary indrindraindrindra singa tsy fahita ao anatin'ny vavonin'olombelona. Misy singa tsy fahita anaty sakafo sy tsy fahita anaty vatan'ny olombelona izay voatily tamin'ny fitsirihana natao teny ivelany. Tany am-boalohany moa dia efa nisy ny valin'ny fitiliana natao teto an-toerana izay nilaza fa misy ny singa tena mahery vaika sady mampidi-doza tafiditra tao anatin'ny vatan'ireny niharam-boina ireny. Manamafy izany fa tena fanapoizinana na empoisonnement no tranga nisy tamin'ity raharaha ity. Ny makasika ny singa iny, miverimberina ao foana le zay ange le, aza fitahana rangahy le vahoaka malagasy a! Aza resahana an'izay professeur sy zay zavatra rehetrarehetra tany le vahoaka malagasy, fa hazavao an'le vahoaka malagasy re tompoko hoe inona le singa! Zay ange no tian'le vahoaka malagasy ho fantatra e! Fa rehefa miteny zany hoe nisy an'le singa nalefa tany amin'ilay hopitaly dia nahazo fankatoavana, misy sonia, misy an'izao rehetrarehetra izao, makatsy, tsy izay ange le ilain'le vahoaka e! Lasa le mandrangitra an'le vahoaka nareo fa ampifantaro azy. Rehefa manafatra zao nareo, manafatra entana avy any ivelany ny mpitondra fanjakana, dia miteny izy hoe nanafatra vary, vary zany le nafarana. Rehefa miteny tsika hoe nisy olona matin'ny donaty, donaty le resahana. Misy olona matin'ny mortadelle, mortadelle le resahana. Fa misy olona eto matin'le singa, inona le singa? Ohatran'ny mampa, mahasorena anie le miresaka an'izy e. Ary tena diso tanteraka zany le filazan'le tonia mpampanao lalàna hoe tamin'izy niseho tamin'ny fahitalavi-panjakana tamin'izay andro izay hoe androany tsika dia miandry ny valiny, tamin'izany a, fa 15 ny volana sa fa 16 ny volana jona angambany izy izay. Zao nefa le olona io mamaly io, nenotsika teo ny feony, hoe io dia endrasana eo amin'ny 3 ka hatramin'ny 6 herinandro. Aza mifamitaka rangaha. 3 ka hatramin'ny 6 herinandro no resahan'ny olona mpitsabo eto amintsika no miteny an'izay, 3 ka hatramin'ny 6. Fa ny zavatra, za zany any amin'le fahalavany na ny fahavitany haingana mba ahitana an'le teny hoe, fa ampifantaro an'ny vahoaka malagasy aloha le hoe inona le singa, fa tsy teneninareo fotsiny hoe iny misy singa, singana inona? Singam-bolo mandavo ny vositra tokoa le izy. Eritreretintsika, fiteny malagasy, misy singam-bolo eo dia mandavo, le volo zany mandavo an'ilay le omby vositra. Fa ny antsika eto le singa tenenina fotsiny. Misy singa, dia eritreretintsika izany, ho anareo izay mbola mitsabo, irariana soa nareo verenareo anatin'ny fiarahamonina sy any anatin'ny tokantrano, fa misy singa izany ao anatinareo. Io singa, indraindray ilay izy, aleo mihezana rangahy aloha fa tena dia efa miteny aho izay. Fa ilay singa izany eto, io izany ilay anarana vaovao, io izany, io ilay olona ilay niteny, ilay mpitsabo izao izany lasa, izay efa mandeha be ato amin'ny tambajotran-tserasera hoe petahan'olona hoe singa izao ianao. Satria. Andriamatoa Singa. Andriamatoa Singa. Tadidintsika tsara ve ilay tamin'ilay filazan'ny teny anivon'ny fitsarana avombalalàm-panorenana hoe azo raisina fa tsy mitombina? Tsy fantatry ny olona hatramin'ny anarany intsony anie mandrak'ity ny anio e! Fozy ny olona hoe iny azo raisina fa tsy mitombina. Dia izao izany, misy olona izany eto i Singa. I Singa, raha ohatra izany tsika manao fanadinana dia hoe fakafakao sy hazavao ny resaka mombana Singa. Singa io izany, raha resintsika anie, eritreretintsika fa ny resaka mombana bakteria, raha ohatra izao hoe tsika ireo izao dia mifandray tanana, misy bakteria 77 mifamindra eto amintsika, izay 77 a, karazana aretina izany io. Dia ny zavatra hazavaina izany ao anatin'ilay izy, mihaino any aho, dia manontany tena ihany aho, sao lahy misy laharam-pinday anao ahafahana maka an'ilay singa. Mba hazavainay amin'ny mpino anay. Mba hahafantaranay. Dia manara-drenirano indray ilay tonian'ny mpampanoa lalàna ao aorianany. Mampalahelo a. Hoe araka ilay singa teo, tsy haiko aloha. Oh re olona. Andriamalala, feno hasina ilay singa fa za eto tena vaka dia vaka. Dia miantso anah ny mpeno aty amin'ny laharam-pindahiko sy ato anatin'ny tambajoro, ato anatin'ny rohiko, hoe azavao aloha ry Marijaona, k'za ra tsy mahalala, izy ara mpitsabo a. Mahay amin'ny antsipiriany, tena zay mihitsiny aloha Fenohasina a! Hainy io any antsipiriany io. Raha ohatra ka ny, izy anie efa manazava eo e! Tsy resaka tamin'ilay hoe fahapitihan'ilay sakafo hozy izy, nazavai, efa nanazavaina ianao ko manina raha notohizana. Tsy tamin'izay hozy izy no nahitana an'ilay izy fa tao anatin'ilay ambin-tsakafo tao anatin'ilay vavonin'ny marary nangalana an'ilay singa. Noentina tany ampitan-dranomasina, nitaingina fiaramanidina le singa. Dia avy eo tonga tany ampitan-dranomasina Tonga tany La Frantsa i singa, dia niverina teto Madagasikara tamin'ny alalan'ny taratasy amin'izay singa satria tsy noentina teto intsony, fa le taratasy izany manaporofo. Dia io le Singa ny tao anatin'ny vavony. Singa ny tao anatin'ilay vavony. Le singa io izany izao. Dia le olona le mihaino anay izao eto, Dia izay indray izao no voapetraka fanontaniana inona? Izay re olona tsy mahafantatra an'ilay singa, aleo tonga dia azavaina dia mialoha a! Tsy fantatray ilay singa. Fa io singa io izany dia izay fotsiny. Any amin'ny Andriamatoa singa isika, any amin'ny mpitsabo singa isika no mahafantatra azy io hoe inona marina moa ity singa? Satria io no iandrasan'ny vahoaka malagasy. Ny anà izany ny Fenohasina no tiako horesahana. Hafatr'Andrianarivo, Mickaël izay eto ihany koa tovolahy koa izany avy nikotrana maraina manam-bokin'ozatra dia tsotra ny amin'ny hoe io singa io rehefa hazavaintsika dia hazavao hatramin'ny farany. Hitandreman'ilay vahoaka malagasy nefa ianao hasina no tiako resahana eto e! Hoe mba tsy hidiran'izany intsony dia mila mailo ny vahoaka malagasy. Rehefa misy an'i singa ve izany ny sakafo ohatra hoe misotroko ronono tsika Ronono fotsifotsy. Inona ny singa mandrafitra an'io? Dia ao anatin'io ve raha ohatra ka misy an'ilay singa dia mivadika somary marron ve aloha ilay izy? Tsy nasiana inona ity calcium masy a? Io raha vao asiana calcium masy manko ny ronono dia ilay mivadika. Tsy izay. Fa le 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 zavatra le hohanintsika ve misy fivadihany kely ve izany ny loko izay hohanintsika? Mba hahafantaran'ny olona hisinga. Dia amin'izay ilay olona tonga dia tsy mihinana hoe aa za kosa tsy hihinana an'ity. Raha misotro rano izao tsika, ohatra hoe mividy rano amin'ireny plastique ireny, dia jerentsika le le rano efa hatramin'izay nahazatra antsika, mazava be ohatran'ny fitaratra, ilay ao anatin'ilay izy somary ohatran'ny rehefa araraka amin'ny vera ihany koa dia somary ohatran'ny mangamanga, dia mazava ho azy fa misy an'io singa izany ao. Lasa fiteny ity singa ity. Hazavao aloha zay. Inona no malaza dia hoe singa? Io singa zao no malaza. Io singa io zany tsy tsy hoe le le firenena fa mahita voambolana rangahy nareo a. Mety ho voapetaka amin'izay ihany ny eto Madagasikara hoe. Hoe valin'le fitiliana dia singa. Lasa firenena singa koa tsika amin'ny farany. Fa tsy Singapour akory. Ein, singan'ny olomany singan'ny olomanirery eto izany tsika mianakavy amin'izay fotoana izay. Tena mahalasa ny saina ange ilay izy e. Eto izy manome hevitra eto foana izao. Ie, tena mahalasa saina satria io anie ilay zavatra iandrasan'ny Malagasy e. Hoe inona ilay tao anaty vavony, inona ilay tao anatin'ilay po- ilay pozina, inona ilay zavatra tena Ilay latsaka anaty tao. Ilay latsaka anaty. Inona ilay zavatra latsaka anaty? Fa no aga, ka zay hoe singa zay nge ilay izy hoe inona ilay ho fantarina e? Ohatran'ny hoe fanontaniana navaly fanontaniana zany ilay izy amin'izay fotoana izay. Ka efa fantatry ny olona ilay izy nge hoe handefa singa ianareo e, tamin'ny faha 19 ny volana jona e. Raha ohatra ka hoe olona anankiray izao, olon-tsotra, hoe ilay ataontsika hoe eny anivon'ny fahasalamana ihany, dia mahafantatra izy. Dia anontaniana izy hoe zao dia zao izy no mahasitrana an'io. Fa le olona le miteny olona manana ny fahaizany eo amin'ny sehatry ny fitsaboana. Dia manazava le olona manana an'le fahaizany eo amin'ny fitsaboana. Le hoe rehefa avy nanao théorie ianao dia manao pratique. Mazava be anie zany e. Manao an'le fampiharana. Jerena amin'izay le fampiharana. Raha ohatra ka ny fahaiza-manao, ny expérience ananan'le olona le miteny io, le narahantsika teo. Manana fahaiza-manao be izy a. Fa tsy nomeny mihitsy. Izany hoe misy indray izany ny trindry, aleo tonga dia ataontsika an'izay. Misy trindry ao, tenenin'ilay olona hoe aza miteny an'ity singa ity fa teneno fotsiny hoe singa. Natao fitiliana dia mivaly ny valin'ilay fitiliana dia misy singa nalaina tao anatin'ilay vavonin'ny olona dia io izany no mahafaty. Dia tsika rehetra izany eto mihanahana eto amin'izay hoe. Inona io singa io? Dia mihorohoro izany izao, mitsangam-bolo ilay vahoaka malagasy hoe ahoana marina moa izany? Iny tsisy novaina mihitsiny an! Iny horonam-peo izay nomeny iny, satria izay no nazavainy ao. Nandritry ny 2 minitra teo izy eo Andrianarivo Avatra. Latsaka iray segondra. Fa dia miverimberina ao foana i Singa. Izany hoe i Singa izany tsy fantatritsika eto fa dia mila mitandrina tsika ao anatina, aiza moa ny fomba hitandremana an'ilay izy? Ianao ange izao vao mivoaka dia efa miady amin'ny hanoanana dia mahita zavatra dia mihinana dia tsy fantatra intsony hoe misy an'ilay singa ve ity sa tsy misy sa sa ve rehefa mividy izany izao dia hoentina kely ilay izy, hoentina ery amin'ny inona ilay hôpital-n'ny hôtel de police ilay fitsirihana an'ilay izy eo, misy an'ilay fitsirihana anazy mantsy eo. Hoe misy singa ve ity? Hoe misy singa ve ity? Sa hoentina any amin'ny institut Pasteur ve? Teto ary tsika nodinganin-dry zareo ilay izy fa tonga dia nalefany any an-dafiko. Tsy mahavaha olana anie izany ilay teto amintsika. Tena dia sanatriavin'ny vava ladin'ny lela ve sanatriavin'ny vava hoa a! Averiko tsara hoe sanatriavin'ny vava ladin'ny lela ve? Ka le institut Pasteur ve izany no tsy nahay ohatra? Sanatriavin'ny vava ladin'ny lela hoa a! Nefany hatramin'izay ny singa rehetra nentina teo dia rehefa navoaka, hitantsika angamba mena voalavo anie ilay izy e! Teo anie dia efa mazava be le ady e! Fa aza fitahana rangah le vahoaka malagasy hoe misy singa. F'efa nazava be teo le ady hoe ity le zavatra tany an'le mena le voalavo anakiray maty, mena le faharoa tapitry ny ainy, mena le fahatelo dangy. Inona zany? Io zany no nanaovana an'ilay izy fanadihadiana teto ihany hoe ity zany raha ity dia inona marina moa zany ity zavatra ity. Dia ireo no nojerena teto amintsika dia mamaly ny tompon'andraikitra hoe ity ilay zavatra izay natao tao anatin'ilay izy. Ohatra hoe aa nisy zavatra natao tao anatin'ilay, za zao zany manao analyse tsotsotra, aa rehefa hanao an'ilay izy zany dia alaina ny vovoka cacao dia asiana siramamy dia asiana rano dia zay ilay manome thé cao. Tonga dia tsotra mazava. Tonga dia tsotra anie dia mazava e! Fa le izy tena hita mihitsiny hoe aza tena io rangaha tena kobonin-dry zareo mihitsiny a! Ary ny tena zavatra sarotra anie Marijaona sy ny mpihaino ao anatin'ilay izy a, ny vahoaka malagasy izao dia miandry fatratra an'izay zavatra izay hoe inona no tena zavatra misy ambadik'io resaka hoe fanapoizinana io, izay ange ilay andrasan'ilay vahoaka e! Dia aiza moa ny fomba hamantaran'ny vahoaka an'ilay izy? dia amin'ny alalan'ny fanarahana ny fampahalalam-baovao, kanefa ilay mpanao gazety koa ara tsy mahafantatra intsony ary tsy afaka manao fanadihadiana satria nokobonin-dry zalahy ohatran'ireny atao hoe adina fanadinam-panjakana ireny ilay izy hoe ato a! Iny ara mbola nosokafana. Ka raha anatin'ilay fanadinam-panjakana anie mbola, raha ohatra izao tsy raisintsika ny sary, tsy eo intsony ny amin'izao fitondrana izao, doza izany izy. Misy olom-baovao eo. Anao laza adina izy. De hoe fakafakao sy hazavao ny resaka momba ana singa. De zao no tonga de valiny ao. Nisy fahafatesana teny Ambohimalaza, nisy fahafatesana tany Mahajanga, nisy fahafatesana tany Toamasina, nisy fahafatesana tany Ambositra, tamin'ny alalan'ny Donaty Mortadella Godrogodro. Zay zao ny valin'le izy. Nisy voalavo maty ihany koa. De nisy voalavo maty ihany koa tao anatin'le izy. Za zao tonga de mazava, ô re olona, mba olon-dehibe ihany rangah, za tsy hiteny an'le hoe misy volombava rangah, fa olon-dehibe ihany rangah nareo miseho vahoaka. Ny hoe io ny zavatra, za tena mampiaka-peo mihitsy ny amin'izay zavatra izay, satria ny zavatra rehetra, sady so andrasantsika kosa anie rany e, hoe mbola miandry zany izy, zay manko ny ny izao fitondrana izao a, tsy maintsy miandry baiko avy any an'ilay naniraka azy. Iza le naniraka? Le naniraka azy dia efa fantatritsika hoe io izy io. Dia hiteny indray le naniraka amin'izay avy eo hoe ity le singa. Dia eritrereto a, izy tsy nianatra momba ny resaka mombana fahasalamana. Nefa izy ny ny hamahavaha an'io sy hanome vaha an'io any antsipiriany an'ilay olona. Dia ianareo miainga any an'ilay professeur sy le dokotera sy le mpitsabo mpiana-draharaha, Abadoana za, miala tsiny re olona satria inona ny antony? Le valin'le izy tany, zay tena iderako an'ny amiraly, le valin'le izy tany omeny an'ilay olona, de le olona avy eo manao an'ny antsipiriany de ozy le olona ny vahoaka malagasy hoe ary tena nahay izy a! Fa io valiny io no efa nomeny, de reto no tenenina fotsiny hoe teneno singa f'iza hiseho fahitalavitra de za am'zay hiteny avy eo hoe izao le izy misy zavatra otran'izao nalaina ny anona ny anana za tsy hiteny tsony am'le resaka le noteneniko teo fa hazavao fotsiny mahakasika an'zay retraretra zay satria be dia be tsika teo niditra nanazava niteny an'le izy hoe mba hazavao aminay kely. Dia raha miditra izany nareo rehefa avy eo, aza manontany an'i Marijaona na Fenohasina na Andrianarivoavatra na Mickaël fa tsy hainay. Ry zareo ary anie mpitsabo, tsy nahavaha olana fa mino fotsiny ilay izy hoe amin'ny ankapobeny io le singa io dia anjaranareo izany mieritreritra an'ilay singa any. Za eto tena isarihako ny sain'ny rehetra ao anatin'izay rehetra rehetra izay. Lasa ilay fiharian'ilay olona hoa Fenohasina. le tena manao an'le izy ara-dalàna no simba. Be dia be anie amin'izao fotoana izao vao mahita fotsiny eny anatin'ny vitrine, anatin'le trano fitaratra le ohatrany hoe misy an'le zavatra amidy, vao mandalo fotsiny nanoana be ary ny aa voa sainy satria hitany eo le zavatra. Za tsy hita isa hoe zao sy zao a. Dia vao mandeha indray izy, za zao tena nanao mihitsy ny ao anatin'ny roako hoe raha hanasa anay ianareo anatin'ny fanambadiana dia ialan-tsiny re olona fa tsy tsy hoe fiavonavonana na hoe zay no manankarena indrindra eto ambonin'ny tany, fialan-tsiny fa ny aina tokana ihany. Raha misy olona maty eto ka mitsangana rahampitso, ireny ilay atao hoe lolo vokatra. Fa ny antsika rehefa maty dia maty. Dia ialan-tsiny mihitsy ny amin'ny olona izay manasa aloha ao anatin'izay sehatra. Satria inona ny antony? Matahotra daholo ny olona. Ary izay no maha, amin'io singa lazainareo io. Singa tsy fantatra mazava. Singa tsy fantatra. Ary izay no mahatonga ny olona tato ho ato izao tao aorianan'iny. Tsy misy intsony ilay fanasana Be dia be zao nareko teo tam faran'ny herinandro a! Le hoe manasa le rehefa vita le fanamasinana de hoe ary amin'ny espace tsy misy intsony fa tonga de eo amin'ilay tranon'Andriamanitra vao mivoaka eo de zaraina zaraina zavatra le olona de vita satria matahotra le olona ary zay mihitsy ny nifanarahana le fianakaviana hoe zay ny zavatra apetraka zany mipetraka ho baraingo Andriamatoa Singa ny zavatra zay misy ao anatin'izay. Zao zao na le anaran'le olona ara zay tadidiko tsara teo mihitsy ny anaran'le dokotera. Fa lasa le singa no mibahana. Fa lasa lasa le singa mibahana be ato anatin'ny saiko de ohatr'izay le zavatra. Teto amin'ny tsy haintsika ve rangaha mbola maka lesona hoa Andriamalala Fenohasina, Andrianarivo Hafatra. Nisy olona anie teto e, rehefa nandeha anie ny tantaram-pirenena e, de nataon'ny olona anie hoe iny i anona e. Fa ity anie zany rehefa mandeha de ozy ny olona hoe any amle singa ve zany? Inona le baraingo be le zavatra anie tsy mba anaovana kopatanana aloha i honorable Tiana fa tena izy koa tena miaro tena, ilaina io fiarovan-tena io. Ka le izy vao may anie tsy mazava. Tena Ao le fiarovanao tena anie. Mipetraka mihitsy le manao aro vava sy orona. Fa ny antsika le jereo zao le teny vahiny a, cache-bouche. Fa le izy nefa efa avadika teny malagasy. Aro vava sy orona. Mifandraika ve? Tsika rangahy indraindray tena misy zavatra tsy mifandraika mihitsy ny ao anatin'ilay izy. Mila hazavaintsika amin'ny rehetra. Rehefa miditra eo nareo, satria efa nalefanay teo, dokotera iny niteny teo iny. Rehefa miditra eo nareo dia aza manontany intsony hoe inona ilay singa, fa tsy hainay. Tapaka ny tsinainao Marijaona ao anatin'izay a. Tena mahalasa ny saina sady mahavaka ihany koa ilay izy satria betsaka no misehatra ao anatin'io tontolo amin'ny resaka hoe lanonana io a. Teo moa ny niaingan'ilay fanapoizinana ara-tsakafo izay nolazainareo ary tena nahizingizin'ny zalahy mihitsy hoe fanapoizinana ilay izy. Tena nizingizininareo hatramin'ny farany hoe fanapoizinana ilay zava-nisy. Nefa tsy teneninareo ilay singa. Dia tsy teneninareo anefa ilay singa. Nefa na aza adinoina ihany koa fa nisy maty ihany koa tany Mahajanga. Tena tsy anareo marina ny maty a! Dia izay ilay hoe alahelo tsy miaraka mampaty. Ary tamin'ny voalohany vao niteny eny izy io nareo tany amin'ny faha-19n'ny volana jona dia hoe hisy fitiliana amin'ireo singa izay nalaina taminay lohan'ilay olona nihoaka tao anatin'ilay san-, miala tsiny amin'izay tratra eo am-pisakafoanana amin'izay, hoe tamin'ilay singa tao anatin'ilay olona sy tao anatin'ny vavony sy ilay donat izay nalefa tany ivelany. Tsy niteny nareo tamin'izay fotoana izay hoe haharitra 3 herinandro hatramin'ny 6 herinandro anie ity fitiliana ho tanterahana ity e! Tsy niteny an'izay anie nareo e! Fa rehefa ankehitriny ilay izy vao omaly nareo vao miteny hoe maharitra 3 andro moa izany ilay fitiliana hatramin'ny 6 herinandro eo dia toy ny hoe efa afaka ny fanadinana izany hoe deux plus deux égale quatre izay ny afakinareo tany ka rehefa anontaniana nareo dia hoe izay e deux plus deux ilay izy e nefa tsy fantatrareo mety nangala-tahaka ianareo tamin'izay fotoana izay ary eto an-toerana anie e! Mampalahelo hoa le izy satria lasa atao tsinontsinona zany ilay atao hoe lentan'ny Malagasy, fanambaniana ara-bakiteny ny zava-misy. Betsaka anie ny Malagasy eto manam-pahaizana e. Niresahantsika teo ny Institut Pasteur fa dia nandeha teny Nahansana moa izany nareo tonga dia nitsambikina dia any amin'ny tonelina Ambanidia nareo fa tsy nandalo an'ilay Institut Pasteur nareo tamin'izay fotoana izay. Dia tena tsy aritrareo, tsy atokisanareo ve izany ilay fitiliana eto an-toerana fa mahatonga anareo hamoaka fitiliana mankany ivelany? Izy ity anie raha mivoaka ilay taratasy hoe reto ny valin'ilay fitiliana natao dia angamba hoy aho tsy mamoaka ilay atao hoe tsiambaratelon'ny tsiambaratelo manokan'ny marary izay zavatra izay satria tsy ilay marary irery no tandindomin-doza amin'izao fotoana izao fa ilay vahoaka manontolo amin'ny anapitrisany anie e! no miara-mandry tsy lavo loha amin'izao fotoana izao e! Miandry an'ilay izy, efa notenenin'i Marijaona teo ilay izy hoe ny mpanambady amin'izao fotoana izao efa tsy manasa intsony, efa very izany ilay hoe velona ray trano, maty ray fasana, anjaray mora zaka, entan-jaray mora zaka, anjaray mora lany, efa tsy misy an'izay intsony, trano atsimo sy avaratra izay tsy maleky aloha fa ny kina fa tsy miverina ary amin'ilay covid 19 hoe mifandray tanana dia aza mifampitsiditsidika, samia fa mikopakopa-tanana fotsiny eny am-baravarankely. Lasa simba tanteraka na ny fiaraha-monina misy antsika na ilay fototr'asa, le asa efa tsy vanombanona eto amin'ny firenena, efa zara raha misy. Fa milaza aminareo aho fa eny amin'ny fiaraha-monina eny anie misy olona nanofa trano amin'izao voaroaka e! Voaroaka tsy nahaloa hofantrano intsony, inona ny fidiram-bola? Le resaka varotra hani-masaka. Kanefa tsy mandeha le hani-masaka dia tsy maintsy voaroaka, tsy voaloa ny hofantranon'ny olona, ny olona koa tsy te hahalala an'izany satria ao anatin'ny atao hoe fitadiavam-bola, vola no tadiavina na ho an'ny tompon-trano, ny mpanofa trano mitady vola amin'ny fitadiavana amin'ny resaka varotra isan-karazany, fa tsy nandeha le varotra, vao nahita an'ingahy mortadelle teo anaty vitrine ny olona dia nihemotra, vao nahita an'ilay mpivarotra donaty ery an'inona izy ity ery 67 ery zao misy mivarotra donaty, makina ho azy ampitoerana eo fotsiny nge rangahy ity le donaty e! Satria ny heverin'ny olona zany ah aleo mihitsy zany rehefa donate dia tsy mihinana satria tsy mazava le fanazavana hoe inona le singa tao anatin'le izy de hoe reto fotsiny e nihinana mortadelle le olona de maty, nihinana godrogodro de maty le olona, nihinana inona ty izy ity inona koa ny karazan-javatra nohanina de niafarany koa hisy hiteny koa rehefa kelikely hoe tao anatin'le vary koa nisy singa de tsy hihinam-bary koa zany ny foto-tsakafon'ny malagasy ankehitriny. Vary mbola azo soloina fa le hoe tao anaty rano koa. De tao anaty rano de tsy hisotro rano daholo koa. Lasa vao may tsy mandry fahalemana anie le izy e! Mba hadihadio tsara rangahy rehefa miresaka nareo a! De asivo latabatra boribory le izy de fakafakao de tsikerao, anjaranareo indray zao miverina manala fanadinana de hita eo hoe afaka nareo sa tsy afaka. Fa ny olona no asainareo maminany. Maminany ny singa. Hein, maminany inona ny hevitr'izany teny izany? Hoe nisy singa tsy fahita tao anatin'ny vavonin'olombelona tao anatin'ilay olona. Dia mampieritreritra hoe inona izany ny ao anaty vavony rangahy ty? Samy manana ny anaty vavoniny anie io e! Samy manana ny anaty vavony anie ny tsirairay avy e! Na dia ataoko ara hoe kambana mitovy endrika izao fa tsy hitovy ny anaty vavony. Dia tsy maintsy hazavainareo ilay izy, ataovy mazava, ary aza eritreretina hoe olona nianatra ohatranareo avokoa ny vahoaka malagasy. Satria efa nabadoina nandritra ny taona maro ny vahoaka malagasy. Dia hazavao araka ny fahatakaran'ny vahoaka tsirairay avy amin'ny fomba rehetra, ampiasao daholo e le media rehetra rehetra e! Makany amin'ny Facebook nareo dia aparitaho any, izao le fanazavana an'le izy, makany amin'ny fianarana nareo dia hazavao amin'ny ankizy le izy, izao ry reto a, izao ry ankizy malagasy a no nahatonga an'ilay fanapoizinana dia fadio ny mihinana an'izao a, fadio ny mampiasa an'izao a. Ny resaka hoe sakafo lany daty moa iny efa niresahana foana iny, hoe fadio, ataovy itsoaho impito mandifotr'olona iny. Mepita ary na mbola mampianatra ny nareo mpitandro ny filamina mampianatra vahoaka mepita. Singa mandriaka amina vahoaka ve rangah dia tena afenina. Tena zany ny tena hoe afenina anie feno hasin'Andriamalala e. Tsy haiko zany hoe inona no tena inona no tena mibahana ao anatin'ny tsikalam-pieritrereta. Ain'olona anie io e. Ain'olona io la, tena hoe lalaovina ve le ain'olona? Sa ve hoe rehefa manambara an'izay marina ve dia sao dia hoe misy olona mahay an'le izy dia andeha hampiasa an'ingahy singa? Hoe ty marina le singa. Malagasy tadidio mazava tsara fa tsy hanao an'izany mihitsy. Malagasy anie matahotra an'izany fahafatesana izany. Malagasy ihany anie manana an'izany hoe raha maty aho matesa rahavana e. Raha maty rahavana matesa raha. Manilikilika any an'ilay rehetra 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 izay azo anilihany dia anilihany any daholo. Satria inona ny antony? Matahotra izy. Nareo nefa ny tim mandrangaranga. Raha za zao no teo amin'ny toerana feno hasy na i Hafatra Andrianarivo, tsy niteny an'ina nanambanana tamin'ny basy azany. Satria matahotra aho. Za zany lasa sanatriavin'ny vava, attaquer-n'ny olona, enjehan'ny olona aho. Ary any anatin'ny tsikalam-pieritreretako any koa tsy mandry. Hoe ahoana marina moa? Hanazava ianao ny resaka momba ana zao sy zao sy zao. Ohatra hoe resaka momba ana fahaiza-mahandro ohatra. Manazava ianao dia tonga dia hoe aa manasa homana. Nefa ianao miteny hoe hanazava an'ity resaka fandrahoana ity aho izay ao anatin'ny 3 minitra dia vonona. Dia ilay zavatra nefa rehefa vita tonga dia manasa homana. Tsy fantatr'ilay olona izany ilay izy eo. Dia mivaka ny sain'ny olona. Izao izany izao manomboka amin'ity andron'ny faha-10 ny volana jolay taona 2025 ity dia mivoaka ny mpitsabo ingahy Singa. Dia eo izany tsika izao dia manontany tena amin'izay. Tsy misy mahay an'io izahay tompoko ô! Raha ohatra nareo ka anontany. Fa re olona ze mbola tsaboina amin'izao fotoana izao, amp farafaharatsiny ampifantarina an'ireo olona ireo i Singa. Hoe sao dia mbola ato i Singa. Satria mbola misy olona raha tsy diso aho mbola misy ao amin'ny HCRA. Mbola misy olona tsaboina ao. Dia raha mbola misy tsaboina ao, ampifantaro an'ireo olona ireo sy ilay mpanaraka aminy hoe aleo aloha jerentsika anatin'ilay vavony satria izay moa ilay izy. Jerena ilay vavoniny, ingahy Singa ve mbola ao sa tsy ao intsony. Rehefa tsy ao ingahy Singa, karakarao amin'izay ilay vavonin'ilay olona izay tokony hahasitrana azy mba hiverenany ao anatin'ilay fiaraha-monina. Fa i Singa eto dia mbola baraingo be tsy zaka io a! Tsy zaka io ary tena mampalahelo raha ohatra ka olona tompon'andraikitra eto amin'ny tany sy ny firenena no sahy miteny an'izany hoe io Singa io dia nalaina tao anatina vavonin'ilay olona izay tratra dia ho hitantsika eo moa izany ny tohian'izy ity fa.